Anao io a! Sava Pro manolotra ho anao. Ambatava Congo edy capitalin'i France. Ataova Congo capitalin'i France. Zay ny firangatako amin'Andriamanitra e. Congo capitalin'i France voay tonga de ovay carte-njare. Ova Congo, Congo, Congo capitalin'i France. Andriamanitra e, zay ny zay ny firangatako aminao niany. Tsisy eky afa-tsy agnaty karaha aby. Viloma sôma jiaby fô Congo. Ino vabokanao ngia? Hein? Atao Congo capitalin'i France papa. Mba fombako hitanao Congo zegny koa nge en Afrique e. Hainao tsara be France zegny en Europe. Tsy possible Congo ho lasa capitalin'i France. Azonao? Ka Congo zegny efa Paris aminao. Anao rô ngia marary e. Tsy zegny vao? Hein? Anao koa tsy mivôlagna. Ino ma no antony zegny kay malôha? Avy anao mivavaka mangataka Congo hiôva capitalin'i France mba ino ny antony? Ataoko anao nivavaka zegny kay. Ka hitan'i papa boka diso baka raha nosoratiko tamin'ny examen tagny papa. Tamin'ny bac? Ie tamin'ny bac. I raha io izy quelle est ozy la capitale de France? De nosoratiko Congo za. Fa izy teo amizay boka azoko onogna amizay raha io diso Paris raha io. Za amizay. Misy mahamay! Za boka mivavaka amizay atao mba atao Congo capitale France. Vita! En couleur raha!